Akonzatovo 101.8 FM. Miarabantsika rehetra tompoko lasy tompoko vavy amin'izao maraina izao tanatin'ity fandarana ity iarana tsiny ny fahatapahana ara-teknika satria tapaka ny herinaratra tsy zavatra azonay atao zay ny olana rehefa tapaka ny herinaratra satria ty zavatra ty mbola tsy mandeha amin'ny herin'ny masoandro fahatapahana teo amin'ny herinaratra tany Ambohitsimbona sy ety Antanimena ny ety Antanimena fa miverina ve ny antsika teo efa miverina ny courant ty mbola tsy miverina dia izay zany moa zany ny aty Antanimena mbola tsy miverina fa ny teny Ambohitsimbona nefa miverina mandeha groupe zany tsika izao io no afahana manao ny fandaharana io moa ngamba zany raha ohatra ka asaina aloha ny jiramanga gazoala laninay teto efa ohatra ny efa norma ihany zay raha ohatra ka ny 20 millions efa misy ry jirama atao anatin'izay telo taona zay tena misy taona tena tapaka famantaranandro lavalava mihitsy fa dia atao hoana moa zany fa dia afinay le izy fa tsy maninona fa fiaraha-miasa koa moa zany misy compréhension ihany ndraindray ao anatin'le tsy fahatombanana eo amin'ny famatsiana ny herinaratra eto Madagasikara satria tsy mora koa le izy na izany na zany ohatra ny zavatra nitranga teo anivony famatsiana herinaratra tany Tuliara tamin'ny fotoana nandalovanay tany tapaka manomboka maraina ny jiro ariva mbola tsy miverina dia rehefa nanontaniana jirama dia hoe amin'ny talata ny andro matapaka an'le jiro amin'ny ohatra zoma izay raha tsy diso na sabotsy maraina tamin'izay sabotsy maraina mialohany anaovana an'le raisy raha iny zany tapaka le jiro dia hoe amin'ny talata mihitsy io jiro vao miverina gravy fa io moa zany zay le apetrakintsika hoe tokony efa mafimafy ny ezaka amin'ny fanaovana ny herinaratra avy amin'ny angovo azo avaozina indrindra ho an'ny faritra ohatra ny Tuliara ireny satria ny olotsotra ny rangaty mahana 48 kVA 24 kVA tsy laniny ary ny herinaratrany amin'ny fampiasana herin'ny masoandro any Tuliara 24 kVA tsy lany mandeha daholo na motopompe na inona rehetrarehetra io mihodina ao anatin'le trano tsy lany le herinaratra dia maika ve zany fa hoe raha matsina ny tanàna ny Tuliara tokony tsy olana mihitsy masoandro vao amin'ny firmaray ianao efa mivandravandra be ohatran'izany zao Morondava manamboatra ny onjam-peo any Morondava zay amin'izao fotoana zao menimenina ny teknisiana hoe tapaka ny herinaratra manomboka amin'ny 1:20 amin'ny 9 alina vao miverina inona tsony asa ataonao amin'ny 9 alina amin'ny 9 alina ve anao soudure eny ambony pylône tsy possible zany dia miandry ny rapitso indray zany vao mitohy le asa Morondava tena misy hafanana amin'ny 7 maraina zany eny Morondava ohatra ny 20 aty Antananarivo dia maninona raha mba hametrahana famatsiana herinaratra avy amin'ny masoandro fa le efa mahazo foana aty Antananarivo ety any mbola mahazo mbola etsy Ambatolampy indray nasiana an'le izy hafanana azo Ambatolampy sy ny azo any Morondava ve hitovy maninona raha mba haniny atao le zavatra io moa zany mahanotenenitsika amin'ireny zavatra ireny fa zay hoa le izy zay nefa tsy fitiavana rehefa miteny ohatr'izay nefa zavatra tena mahitsy zany ambara zany hoe misy fitiavan-tena ihany ny mpitondra ao anatin'le fametrahana fotodrafitrasa
jereo tsara nge zavatra misy apetraka ny jiro any Antekaleka mamatsy ny Antananarivo apetraka ny any Ambatolampy mamatsy ny Antananarivo zay apetraka rehetra mamatsy ny Antananarivo fa maninona zany raha mba sina koa apetraka ny any Morondava mamatsy ny Morondava sy Tsirabe ohatra farafaratsiny fa tena enjana le zavatra tena ohatra an'izay zany ndray le izy makarary foanao mihitsy ao anatin'le tantara sy geografia fa io moa zany za zany de mametraka hoe zany rehetra zany ilana fahatongavan-tsaina ny olona mifidy hoe fidy tsara am'izay ny olona fidinareo ary za de manentana ny any amin'ny faritra mba tena hifidy ny olona hampandroso ny faritra fa tsy hoe hitrandraka ny arena any amin'ny faritra de rehefa aveo ampandrosona Antananarivo za malaina ny Antananarivo fa tena tsy mitovy le fandroson'le faritra ao anatin'le zavatra ohatran'izay de marary any fonao toy na fonao hoe raha herinaratra zany raha ngaty azo amin'ny masoandro manomboka eo iositsika makany manomboka eo Tsirabe tsika makany manomboka ataotsika mba Betafo zany valoha Tsirabe mbola ohatrany mbola zay fa manomboka Betafo ndray tsika zany mitifitra makany manomboka eo Kazobe koa tsika makany rangaty raha mbola hafanana tsy fakahitana mihitsy raha mbola rano koa ary ny tadiavina mbola manana tsy fakahitana kanefa de tena mampalahelo fa mijaly amina resaka io zao fa matsina ny rano n'Ambovombe zany verangaty tsy hoe Ambovombe tsy misy rano ambanin'ny tany eo fa misy ao zay nge mahatonga le androy tany milevindrano misy ao raha mamboly ianao eo amin'ny 20 kilometra miarana Ambovombe maitso tsara mihitsy zavatra ambolenao nefa moron-dranomasina dikan'izay misy rano mamy ao zay nge fanazavana tsotra zany tsy mila hoe nianatra be tapahaizana fa ho an'ny tatsady mahay an'izany hoe raha eo morony ranomasina ianao ka misy zavatra maitso maniry ao dikan'izay misy zavatra misy rano mamy ao zany hiveloman'ireo ao ambanin'ny ranomasina ko maniny zany ranaovana vovo masoandro akana ny herinaratra any Ambovombe fa ianao de ho lany amina resaka fanana amina herinaratra tsy lany an'izany ianao any fa de zay le zavatra tiatsika tenenina hoe ohatrany ahoana le fampandrosona tena petraka eto Madagasikara de zay le izy hoe hoany ao zay mifidy eno any zavatra tenenin'ireo de aloha amin'ny zavatra tenenintsika no mifidy azy fa oka mihitsy zay ty fanatisy mity hoe ka ifoana ny anay ninina tenenin'le delileo fa mba mieritrereta am'izay ianao hoe ho tonga any aminao ve le fampandrosona ho ao ambolaninao ve le fampandrosona ho voatsapanao azonao tsapaitanana ve le fampandrosona sa mbola olona piesona anao indray no fidinao eo zay nge le izy tsy vitsy am'ireo nefa nampiesona anareo de mieritrereta am'izay hoe mbola ity any ndray ve ny ampiesona na manaraka ho tonga ty amiko ve zany sa hoe hijanona amina fahatra anankiray indray le fampandrosona any le problème tsika zay le mahatonga ana miteny hoe raha ohatra ka teo amin'ny toerana mpanao fampelezan-kevitra ho de zavatra telo ihany any apetraka hoe reto ny votaina ao anatin'ny 5 taona fa tsy tenenina votaina avao ty ataotsika ry ataotsika itsy ataotsika itsy aizy le izy ny tsopoakaty aizy ny avitano an'izany 5 taona le mandahanao zatra sarotra zany ianao tsy hoe tonga de misy vola mikararana ohatrany any ka Libia tamin'ny fotoan'andro ny Kadafi hoe tonga de raisina na iraka tamin'ny andro Saddam hoe tonga de io tonga de rofo de ndana ataovy ry tsy zan'izany any le manahirana atsika mbola iresaka lavan'izay tsika rehefa aveo fa ohatrany mampiakapofona vomaraina koa le resaka herinaratra tapaka fa tena zay matara atsika io manko zay mahatonga atsika hoe tena manetroka tsika zany lasa dezela aloha miaka-piakarana manetroka be fa ity rehefa fampiarabany ty atolotritsika ho an'ny ligin'ny Tanjombato federasiona malagasy baolina kitra am'le fifidianana filohan'ny ligue vato fahafitsivinany sy ny Haute Matsiatra andao ary tragno mba ipetray ameloma ity area tragno bongo tragno vokoke tianomboay mahafantatse ty asarotse ty fiaignagny tragno bongo manao akory loatse ty tany aty moto maiky avao la tsy misy oragne le te miasa fatratse tsy mety avoka tsy be aokere tsy misy tragno bongo
tragno voko ke io ti magnambara ty fiaigna ai fa tsy kamo zay fa ty andro mbo tsy miova tsy miova tsy miova ndra ty sarotsy ty fiaignagny tsy atao ai akivy anay fa miasa manao akory loatsy ty tany aty motoy maiky avao la tsy misy oragne le te miasa fatratry tsy mety avoka tsy be aokere tsy misy farany manao akory loatsy ty tany aty motoy maiky avao la tsy misy oragne le te miasa fatratry tsy mety avoka tsy be aokere tsy misy farany tragno bongo tragno voko ke eny ary nametsika andra lahy enjany iny trano bongo iny trano bongo izy trano vokoky manao akory loatsy izy ty tany atsimotoy ao kere tsy misy farany kere marina ny tena kere satria tsy misy mieritseritsy akory ty anaova azy ndra ifa kere mbo ilanja lay ho atao tsy haiko koa vasa ino tolera sanjy toy re ibokako any koa fananjy la manday ny firenetsika toy tegna latseriky fe ndra izao gnatsika koa misy tafilitsy miaraka amindrozy avao atao akory tahinan-draha zao de iresaka atsika mikasika an'lay ataotsika hoe zava-misy eto amin'ny firenena am'izao fotoan'izao indrindra amin'ny raharaha politika ny aloha zany misy zavatra ataoko hoe famakina tsiditra lalina tsiditra betsaka fa ataotsika hoe amin'ny maso mijery zany no iresahako an'ity zavatra ty de mbola iresaka zavatra hafa koa rehefa aveo fa le zavatra ho resahako de hoe notendrena ny mpisolotoerana vonjomaika zany moa zany ny filohan'ny antenimera ny doolona tegna latseriky za zany tena mahita hoe tena barabarainjalahy mihitsy ny koa le vahoaka malagasy tena marina io ary zay ny ataoko anareo hoe manaovatsika politika fa atsika manao hoe leo politika io tena ataon'olo sagnagna asananandrozy lafa ia tsy midary zay miroro safora-gony ay fanaovan'ny sakalava azy nao miroro safora-ndrozy-gony any tsy raha misy midary anao ka ia tsy anao politika le tena marary vatany mivolanao zay raha zay zao mila tonga saina atsika ananjao zany fotoa zao hoe andaotsika anaraky an'le politika marina mivolana nareo ka mipetraka am'izao avao mba azonareo le calcul ty ay zany no ateko hoe ataoko hoe lecture simple ty ataoko za tsy ilitsy laliky mihitsy afa hoe nao koa mbo tsy ampy rabe ty avao zany place azony zay fa mbo ila place raiky ato bakeo mbo itapoly atoy bakeo tena calculevany partout mihitsy zany hoe manao akory zany mahavy azy tsy ho very amin'ny tany toy eto fa i anaty place avao amiako anareo le raha tiako volany azavako misy olona zany hoe eto amin'ity firenena ty de miketrika ny toerany ary amboariny tsara ny toerany asiny kady samihafa vakitsika
tsotra le zavatra mitranga eo anivony ateny Merandolona Rivo Rakoto vao amin'ny foloan'ny ateny Merandolona tadidio tsara foloan'ny SVM izy mametra-pialana izy satria mikajy an'le hoe za no isolo toerana ny foloan'ny repoblika hitantana vonjomaika an'ilay firenena mandritra ny vanim-potoana anaovana ny fifidianana sy andraisana ny fahefana ho an'izay filoha vaovao lany eo inona ny ataony ray volana mialoha izy mametra-pialana izy amin'ny mahafoloan'ny SVM azy efa omaniny zay hoe akary ahy dia efa omaniko aloha zay omaniko nareo fa zao miala amin'le mametra-pialana tso SVM izy tsy mampirisika an'le SVM mifidianana nareo filoha vaovao nefa nisy congrès ngeza-be natao tany Antsiranana filoha lefitra no napetrapetra ny tendritendreny tao anatin'le izy ary izy mbola mitompo ny teny farany ao anatin'le atao hoe antoko SVM kajy ray voalohany zay meko anareo kajy ray voalohany ao zay barabarainy Rivo Rakoto vao tsika amin'ny resaka politika raiky zay zao tsy SVM ankao barabarany any SVM rehefa manaiky an'izany raiky zay faharoa namprisiny filohan'ny repoblika milatsaha ianao latsaka amin'ny filohan'ny repoblika tehaka amin'ny refitrefitra amprisihany filohan'ny repoblika hoe mametra-fialana ianao nametra-pialana amin'ny filohan'ny repoblika izy mitehaka amin'ny refitrefitra ny sasany mijery masoila hoe ahoana tsara ok naomby le tetika miakatra eo amin'le toerana izy amin'ny fotoana io izy filohan'ny anteny Merandolona ok izy zany lasa amina toerana ray hafa amina androm-panjakana ray hafa fa tsy hoe ao anatin'ny rafitra misy ny anteny Merandolona ihany misy an'le toerana na hoe ny anteny Merandolona dia nandefa solotena any amin'ny anteny Merandolona iraisam-pirenena ka andriamatoa Rivo Rakoto vao no voatendry amin'izany fa mbola ao anatin'le mahaloolona azy fa tia andraikitra hafa mihitsy tsy miaraka amin'le anteny Merandolona azy ary tsy azo ampiarahana amina asa hafa le asa zay ho andreketany azafady inona zao zany maninona zany zao na misy zavatra manao bruit sy indrindra tsy manino alefatsika foana ty fandarana ty tout de suite après io tonga dia akatsika YouTube raha ohatra ka misy migafy eo za zany dia miteny raha misy migafy an'ity fandarana ty nareo tout de suite après alefa na YouTube afaka manaraka an'io sur YouTube daholo zay ohatra ka tsy naheno anazy fa tsy tapahana eny enregistrement ty mandeha foana mitoy na misy zavatra tapaka eo na manina mandeha foana ty tout de suite après nareo amin'ny 1 nareo amin'ny 1 sasany farafatarany vadika YouTube ty fandarana ty de toizako le izy zao mifandehany nametra-pialana izy zany amin'le toerana mafilohan'ny anteny Merandolona azy satria mivadika ho mpitatana vojomaka izy zany kisakato zany izy zany lasa mpitatana ato izy zany mandray an'io mikisaka izy zany kisaka izy matoa zany solony ianao ao amin'le anteny Merandolona dikan'izay ianao tsy afaka sady filohan'ny anteny Merandolona no filohan'ny repoblika mpisolo toerana filoham-panjakana ianao amin'iny fotoana iny fa tsy ianao tsony ny filohan'ny anteny Merandolona dia aza manararoatra ao anatin'izay dia manao kajy hoe ko satria volana vitsivitsy ihany ilay mafiloham-panjakana mpisolo toerana n'le filohan'ny repoblika dia tsy maintsy homaniko aloha fa mbola hiverina eo noho izany tsy misy filohan'ny anteny Meram-pirenena eo hofidinin'ilay mpikambana ao anaty filohan'ny anteny Merandolona eo hofidinin'ilay mpikambana ao anatin'ny anteny Merandolona fa za anendry mpisolo toerana amin'izay rehefa tapitra lay mafiloha vonjy-maika nahatsy dia hiverina moramora aho akandray an'ilay toerako teo amin'ny mafilohany anteny Merandolona ianao hiverina loha olona tsy problème fa ianao mbola hiverina filohany anteny Merandolona zay no mahatonga ana miteny hoe anao famakina tsotsotra fotsiny ho antsika hoe kajian'le ranamana tsy hady tian'le plasy ato no tsy mbola foin'le plasy anankiray ary fa tsy maintsy mbola izy ihany sady hoeto rehefa aveo izy mitapody foy maka nyty toerany ty mbola za ihany ty za ihany ny rôle izy hiverina loha olona ohatrany hoe solombavambahoaka ianao lasa ministra ianao ok ministra ianao zany ihany
fa rehefa aveo ianao miverina raha ohatra ka filoha lefitra ny teny meram-pirenena ianao no lasa ministra dia rehefa any ianao zany amin'ny fahefanam-panatanteraka nge iny ty fahefanam-panao lalàny miverina ianao aveo solombavam-bahoaka ianao fa tsy hoe iny koa dia mbola izy ihany ny filoha lefitra ny teny meram-pirenena tsy azo asiana filoha lefitra ny teny meram-pirenena isolanao zany fa tsy maintsy filoha lefitra ny teny meram-pirenena nefa ianao efa lasa ry amin'ny ministera ry ina ny ataony tendreny le olona manolo anazy tendrena ny olona hitatana vonjimaika ny teny meran-dolona dikan'izay zany matoa tendreny dia izy hiverina eo rehefa aveo aka ny toeran'io ndray rehefa tapitra ity zay raha mova tsy le olona nandehananao mission hoe andeha mission kely aloha za fa rehefa miverina za ihany maka ny poste ohatr'izay zany io ataon'io lasa nandehananao mission izy rehefa manao mission aminareo ohatra hoe mandeha ny tale dia misy olona misahana vonjimaika an'le asany eo amin'le tsy maheo atoerana azy dia rehefa miverina izy avy manao mission izy ihany ny tale généraly na izy ihany ny tale mpitatana an'le ohatra ty izy ihany le tale manao an'izy na izy ihany le be ansapana raha le manao an'itsy satria en mission izy dia ohatr'izay koa zany fieritreretany an'le vatany mandeha manao an'ilay fisahanana vonjimaika an'ilay asan'ny filohan'ny repoblika izy tsy mety za raha ohatra ka ataontsika hoe miverina izy lo olona tsy olana ohatra ministra lasa ministra solombavam-bahoaka lasa ministra verina izy aveo solombavam-bahoaka tsy olana fa le hoe le ao anatin'le rafitra le anteny mera mihitsy tsy maintsy izy ihany ny rôle leo rehefa aveo sady tianao mifandrimafana tianao mivalala manatody dia amin'za mamaky tsotra fotsiny dia hoe fanabarabarana satria fahefana roa samihafa le raisiny le atao ray fahefana mpanatateraka ray fahefana mpanao lalàna ianao ihany zany ny rôle latsatsy midika zay nialy koa nge zany mbola mandindona ao anatin'le ateny meran-doolo le fa maninona raha napetraka hoe mitoeranao tsy banga fa ianao tsy filohana teny meran-doolona ntsony rehefa miverina eo fa lo olona tsotra dia avy aloha le teny meran-doolona anao fifidianana hifidy an'ilay lehibe an'le androm-panjakana le androm-panjakana nge tsy ravy le androm-panjakana nge tsy hoe foana tsy misy ary le androm-panjakana tsy afaka miasa rehefa tsy eo ianao afaka miasa tsara ko maninona ianao nge zany olona kizako maninona rehefa nandehananao filohan'ny kafy amady naninona ny soloana raha tsy nanao kafy ange amady tsisy rivorakoty vao lasa teo amin'ny toerana io fa rehefa nandehananao an'le asa any amin'ny kafy amady dia ny soloana ny rivorakoty zany hoe nde malo olona azy mihitsy ary ny foanana tanteraka mihitsy satria hoe lasa any amin'ny kafyko dia foana fa mihitsy tsy nataon'izao hoe lasa any amin'ny kafy amady fa rehefa ohatra ka miverina avy any izy dia mbola lo olona ihany ohatra fa ny foanana mihitsy hoe dia midémissionna mihitsy ianao lasa any ty ohatr'izay koa ty any mbola tsy mampanina ho raha atao hoe tsy maninona tsy miala ao anatin'le malo olona azy izy fa lasa manao an'le andraikitra fahefanam-panatanteraka zay tsisy idirany malo olona azy mihitsy iny rehefa any izy le andraikitra sahaniny any fa avy tao fotsiny izy no mivoaka dia rehefa aveo tsy maninona miverina lo olona eo ihany izy ohatra ny solombavam-bahoaka lasa ministra zay nge ny kahala itsika misy solombavam-bahoaka lasa ministra dia rehefa tapitra le fotoana mahaministra azy raha ohatra ka tsy mahametra-pialana izy dia miverina ho solombavam-bahoaka ihany izy rehefa aveo miverina solombavam-bahoaka daholo zay fa afaka tsy miverina izy fa miverina zay te hiverina miverina solombavam-bahoaka izy dia manohy an'le asa mahasolombavam-bahoaka anazy fa raha tamin'iny zany ve le ministra le solombavam-bahoaka lasa ministra no filohilefitra ny teny meram-pirenena dia hoe tsy azo asiana olona le eo fa rehefa miverina tsy maintsy izy ihany maka ny toerana mahafiloha-lefitra io dia mba tsy rariny androm-panjakana eto le resantsika na hoa zany ataoko hoe famakina tsotra ny amakiko an'izy hoe fanabarabarana zany na iza manao ina na hiteny inona fanabarabarana zany hoe kajikony satria fatany tsara mazava fa mbola tsy tapitra le mandahan'le anteny meran-doolona iny hoe fatany ary kajiny mbola tsy tapitra le mandahan'le anteny meran-doolona tapitra le mission ataony
amma filohampanjakana anazy de fatany mihitsy fa raha vao ohatra zany ka mandray an'ity fa raha tsy de ta fiery de efa kajiny mialola izy zao a zany manendry ny anina de anao le tendreko iny za ihany koa mamerina ny tena koa rehefa eo miala ianao rehefa miverina a zay nge ny dikan'iny ka io tsy hiverina loolona tsotra zany fa miverina avy any izy de fa raha ohatra ka tena hoe hiverina loolona tsotra izy dia manao fifidianana le anteny merandolona de le loolona koa momo zany de mangina no va tsy nataonao oatra nanaovany an'le ASVM ihany nanaovany an'le anteny merandolona misy etony rôle zavatra magaga hitatana vonjomaika an'ilay filoha vonjomaika izy zany filoha vonjomaika filohampanjakana vonjomaika de ina le zavatra ataony mandehanareo ny Ambotsoroatra am'izao fotoana zao ampoarina angeo Ambotsoroatra fa hoe hifindratony izy amina vanim-potoana fohy kely tsy de hoe misy fotoana lava be de manahoana taratata be le fanamboaranao andanina ohatrinona zany io anamboarana an'io ndray fa hifindrao fa manino ny avoloha nga misy angatra no tsy maintsy mandany vola bata Ambotsoroatra mihitsy aloha vetivety satria hifindra hipetraka ao mihitsy nda nareo makeo de mahita travaux be nareo mandeha ao zay tsika mahita zavatra andanimbola any amin'ny zavatra tena tsy hitako hoe tena hoe tsy de tena mamaika na lahara-pahamehana ny tsy maintsy hoe anamboarana ny Ambotsoroatra satria hipetraka mangafa misy lapangery enao nge mpisolotoerana an'le filoha lasa filohampanjakana inona ny problème ny avoloha raha tsy tianao nipetraka ny avoloha de any an-trano anao mipetraka de miasa anao makenina miasa anao makeo Ambotsoroatra de vita fa zay ve tsy maintsy anamboarana an'le Ambotsoroatra hoe tena amboara kikisana daholo travaux be tsy fakahitana nandalo teny malerive de metram-panontaniana fa ina amboarina fa ho avy eo le filoha le filoha tsosokoditra iny ho avy eo izy zala ay ela izy raha maro zany fandanina volam-panjakana daholo zany nefa malagasy kere tsy mana-trano ianao hitantana volana vitsivitsy amboarina le trano andanina volam-panjakana ny olona tsy anaty trano ery anosy be fa ny vola azo lanina anamboarana trano hipetrahanao volana vitsivitsy zay ny atao hoe Madagasikara tsika io spesialy io tena spesialy tsika de tsy fantatro fa za hitatara zavatra aminareo manko tamin'ny alina nisy nangaika de nanao an'izao hoe Rafidel hoana ina vaovao de samiso koa hoe votsa hoe raha mamazay pare koa zao le aka safantatsy hoe ina ny tena fandehany ako sa te alalan'izay aloha fa de mba miandriandro vaovao koa eto hoe ina ny tena marina votsa hoe votsa raha mamazay mailo am'izany de mampamangy amin'ny kolonga ao fa libefany aona rikahy mampamangy amin'ny kolonga tena henzana tsy niasa saina tsony avana eny satria zao ny atony azavaiko anareo ny atony nisy fotoana teto tena tezitra mafy mihitsy tamin'io resaka mamazay io ary ny fanindran-dalana tamin'le atezera ngamba tsy ohatra herinandro raha betsaka karatakta voaraitary amin'ny lapan'ny fanatanjahantena
teny anosy mama zay nga arivo rakoto za amin'io any Toliara manaraka tsy fantatrina nataoko tanta am'izay fotoana zay fa nisy vaovao tao amin'ny zadidiko anaran'le toerana io adiniko kely izy ty ambadika ty ny CSS sy ny ministèran'ny fampianarana mbaratonga ambony misy fokoanandoha eo amin'io mikasika ny grève ny mpampianatra pikaroka sy ny ministèra mifanenjana zany de nitady marimaritra iraisana ao anatin'io zavatra ao anatin'io misy miantso andrasana anaty voatao mihitsy aloha la voaka ty ivelany tonga de alefako mandeha ny WhatsApp la mandeha alefako WhatsApp am'la zao tsatsatsatsatsatsa sary ny zavatra mitranga eto mamasina raisiny bianco eto mama zay fria miditra mivantana avy any Toliara amin'enina latsaka eo ngamba za miditra mivantana iny amretsika le satria tsy tratrako tsiny le vaovao teo aloha fa le vaovao le amin'enina iny miditra som vaovao tapitra tsara mihitsy le fampitako an'le vaovao mikasika le fisamborana mama zay maneno ny telefonako de manko le sonnerie le téléphone ky le fekira tsika izy ary le miantso ho ianao nga filoham-panjakana zandry ahoana ringao aza de kapohana mafy aloha fa misy manenjiky tsika ary misy mamelo mafy mihitsy inona ny tianao tenenina am'le resaka mama zay manao intervention nga filoham-panjakana mikasika an'le vaovao satria fatany eny apitso maraina an'io zany tsy maintsy hotahotaiko mihitsy io satria suite le za le tezitra ray zay faharoa tao arinan'io nisy congrès tany Tomasina kabary ao anatin'ny congrès ny ASVM nga filoham-panjakana andraso tadiaviko le kabary fa manana an'izay kabary zay alefako aminareo eto rapitso mama zay no resahany ao anatiny le kabary miaro any mama zay nga filoham-panjakana inona ny tiako atongavana tsy gaga ao raha manomboka misy mikimaky an'izay zavatra zay mitranga ny antony nga filoham-panjakana de miaro amin'ny mama zay za ndresaka mama zay zany efa nangingina tany tanatin'ny fotoana lava efa tsisy ny resaka an'izany tsony na dorana izy na izy efa tsisy ny teny an'izany tsony efa nangina daholo zao le izy miaka tsihatra indray la rehetra efa nainy ok zay zay de tapitra teo le tantara am'toy mama zay tsisy resaka tsony tampotampoka eo miaka tsihatra indray le izy aminazy olona tsotra manaraka an'le vaovao politika de akaikiny ana ny fintikevitra ao anatin'le izy hoe mety misy ifandraisany tsara mihitsy zany zavatra rehetrarehetra zany zay le eritreretinao zay mihitsy zay koa ny any eritreretiko tena mitovy am'izay eritreretinao zay mihitsy koa ny any eritreretiko hoe tsy lavitry ny fito ny valo le bruitage be tsy maninona fa zao rehefa aveo samby mihaino YouTube amin'ny YouTube fa basculena makany le izy rehefa aveo ho anao raha ohatra ka tsy mahitsy ianao de zay naovantsika azy le enregistrement ray manontolo mihitsy rehefa aveo avadika tsika any amin'ny YouTube de anareo miverina mihaino an'le izy de tsisy problème izy am'izay fotoana zay samy maheno daholo tsika
ka za zany eto de mametraka tsy resaka bruitage ny atapitra ny fanaovantsika ny ty serasera ty afaka manao zany tamin'ny fotoanandro tadidiko tsara nge tao anatin'ny viva enjana be ohatr' zany koa bruitage fa nahita solution foana tsika nampitana vaovao am'izao fivoaran'ny teknôlôjia zao tsisy olana mitoy foana mijalijaly nareo zao miaino anazy fa rehefa tapitra fandarina amy 120 basculentsika amin'ny youtube io mazava be de samby miaino amin'ny youtube fotsiny de vita de mifamerenana rariva amin'ny enina sasany karaha mbola migafina ohatr'izay koa izy amin'ny enina sasany de jery fomba hafa ndray tsika satria radio nazava be androany nihaino vaovao nandalo ananjoya niakatra tany Andohalo avy any ambany dia tsisy problème mihaino vaovao mazava le radio manomboka eo Analakely tapaka le radio tonga de tany mena tapaka le radio miverina am'izay le izy io izy tsy mazava io mazava tsara aloha izy vao miverina vao zay vao miverina mbola nazava mihitsy nefa le fekira fa vao nandeha kely ny resaka io izy io tenentsika io hoe zao ny zavatra mahazo anazy ka zao le izy io tsy olana tsika miresaka foana ka zay zany eto de mametraka hoe misy fandraisany zany amin'ny fahitako azy tsotsotra mijery ohatr'izao ny aho mamaky tsotra aloha za zao tsika tsy maintsy hiditra amin'ny atsipireny hoe makaiza ny akaviso miakavahana ao anaty fa hoe vaky tsika tsotra aloha le zavatra mitranga tsisy zay zavatra teneniko ary zany zavatra teneniko anareo zany marina azo amarinina any amin'ny telma zany araonareo tsara ny ora tamin'ny firy mamazay no niraisy ny Bianco de tamin'ny firy nanao an'le fampitam-baovao amin'ny laharana Antsotaribiako ihany io jerevana any amin'ny telma de amin'ny firy no miantso anahy le filoham-panjakana de hitanareo hoe tsisy diso ny zavatra teneniko zany fa mikoinsida tsara ary samandahan zany izy inona zavatra ny tenenina niaro amin'ny mamazay izy ny kabary tany Thomas nefa teneniko anareo teo alefako rapitso fa manana ny archive-an'izay zahay zany hoe mbola hokarohana kely fotsiny de mandava fotona manko tsy atsika zay fa raha ohatra ka hita ny tary zao mba teneniko aloha Jesy aloha sy fijereny miaraka amin'ny Vanessa le kabary tamin'ny congrès régional ny HVM tany Thomas kabary ny filohan'ny HVM Rivo Rakotovao tadiavo zay raha hitatsika tonga de lefatsika zao niaro an'io izy tao anatin'io kabarin'io niaro an'izany izy za tsy amorona an'izany de androano fifandrifinjavatra ve votsa hoe mamazay zay ny resaka mandeha fa fantatso fa zay ny reko tamin'ny maly arivo ndray mamaky fotsiny le olona mbola tsy miditra amin'ny atsipirely aloha zany fa vao maheno an'izany vaovao zany hoe de gaga hoe misy fahatairana aloha de ina le izy hoe tsy fisiny porofo ko inona zany nitorimy Bianco an'le olona rehefa tsy mana porofo izy le Bianco koa zany mandefa hoany fa hoany ko mahagaga raha ohatra ka olona tsy anana porofo nitorimy Bianco nefa zay manana porofo nentina nakany tsy nitorimy Bianco le olona nanana porofo zay ke mahagaga koa zany Bianco zany nitondrana porofo mihitsy reto porofo nisy nitoriny le olona nentenenana anazy tamin'izany tsisy nefa porofo nentina hoe reto fa ny olona tsy nanana porofo toriny paraingo lehibe mipetraka koa zany mikasika le Bianco hoe fa maninona moa zany ny olona nanana porofo tsy rarahinareo fa ny olona tsy nanana porofo mampiasa saina be anareo mihitsy ny hitory azy mapetraka baraingo hoe tsika makaizy ty firenena ty
entina makaiza le firenena ao anatiny zavatra ohatran'izany mialatsiny a io zao magaga namoaka fanapaha-kevitra ny raisin'ny ministera ny fanajariana ny tany avy amin'ny alalany DGAT olona anankiray mpandrarà manangana trano hanaovana bara io sa inona eo amina GT zavatra patrimoine an'ny firenena le izy eo amin'ny porony Marodoka ao Anosy-be de tsy voaravana angaty le izy fa mbola mitoy le asa le olona mandraky ny androany mbola manafy somatsara le olona mbola io le sary mbola toky amin'ny fotoana anaovan'ilay ministera le fakana le fanapaha-kevitra tsy mitafy le trano nasaina ny ravana androany tsika mitafy le trano nasaina ny ravana tafy menamena tafy fanitso nefa nampiarahana tamin'ny taratasy io za manana an'le kopia nomena mihitsy hoe ty satria sananao vaovao an'izy hoe na eno an'izy tao vaovao le tompona ndraiky de nandre fanapaha-kevitra hoe resaka porony Marodoka misy an'ilay tao hoe Ramatola Bita manangana trano le izy tsy fananany fananam-bahoaka io de atsangana le trano eo am'le izy de nanaitra ministera tsika de nandray fanapaha-kevitra ministera nanamafy an'izany be ny tanàna tamin'ny alalan'ny fanapahana nanamafy an'izany préfecture Anosy-be fa inona zavatra mitranga ny style le madama mbola nitafoly le trano androany mandefa sary aty amiko mitary avy any Anosy-be tsisy zavatra rava zany ato fidèle mbola mitoy somatsara le asa vita tafy somatsara mafinaritra ary le izy jerevako tokoa le sarina lefa ndrala ty amina mitafy rangaty le zavatra nefa ary ny sarina lefa ny ministera taminy hoe miato mamoaka didy zay mampiato an'ilay fanaovana an'le asa mbola tsy mitafy le izy inona zany dikan'le taratasy ministera tena ionganan'le olona mihitsy le olona mpandray fanapaha-kevitra mandeha zany ohatra ny hoe tsisy be ny tanàna ao Anosy-be ohatra ny hoe tsisy tompona andraikitra nomenany zany taratasy avy te ministera zany tia ao Anosy-be be ny tanàna mandray fanapaha-kevitra izy tenany ao amin'ny tanàna ny mandeha le asa tsy vitan'le be ny tanàna mampiato an'le asa mahagaga zany le firenetsika hoentina makaiza ty firenena ty raso meko andrala en presse écrite io sary io mba ho hitatsika avoakako amin'ny Facebook ihany koa moa satria Facebook kely ihany za tsy de manana namana be da be moa fa vitsy ihany namako fa ho an'izay mba afaka mahita de mahita an'izy hoe io le sary an'ilay trano mitsangana eo am'le GT ao amin'ny porony Marodoka hoe nanangana ny Ramatola Bita an'ilay trano hanaovana bara angamba io zavatra rehefa fijery anazy tena moka avoaka koa daholo hoe ty ny décision ministère de ty le décision commune izy anankitelo mihitsy zany alefako avoaka koa daholo de miampy an'le trano androany le trano tam'le nanaovana an'le fandraisana le fanapaha-kevitra na sizareo sarin'le trano niaraka tam'le dossier mbola tsy mitafy le trano androany le izy mitafy le trano mitafy le zavatra mipetraka ambon'le GT palahelo na zavatra ohatran'izany zany ve tsika fananam-bahoakany io raha androany ve zany zao misy olona nangana bara eo amin'ny rova Manjakamiadana de anaiky an'izany ve nareo zavatra mirakitra an'le tantara Anosy-be le porony Marodoka io miporo voalohany tao Anosy-be style le madama Labita satria lava tanana malala olona tsy haiko aty amin'ny olona amboza mato mbola masamy style na de eo aza amin'ny fanapaha-kevitra andraisiny DGAT ny tale général ny fanajariana ny tany ny manao soni an'ilay fanapaha-kevitra manaraka an'izany be ny tanàna Anosy-be fa sy ny préfet ny Anosy-be fa tsy za zany ozy Ramatola Bita eno zany nozy ny azo damosiko fa tsisy rarahiko anareo refesiko ny sakanareo refesiko ny lavanareo alefa mitoy ny asa rangaty tena magaga mitoy asa de niantso Tarby ny tale général ny fanajariana ny tany mitoy inge ao Andriamatoa tale général le asa ao am'izay za lalana mandeha any Tolia zany ve mitoy raso arozy izy fa hijerena vady tany hanao an'izany zavatra zany androany vao maraina eo mahazo sary vita tafo mitafo le izy dikany tsisy olona mandray andraikitra zany eto na mamoaka didy ary ianao tsisy mampiatra le izy
tena ataoko hoe natao aniza zany le rafitra natao aniza le fanapa-kevitra raisy mpitondra fanjakana fa matoy raha matolabity io masama anoy an'le asa dikan'izay lavatanany io ary manana lamosina atokisany ary tsy mahateny anazy mibeny tanàna nosy be satria mamoaka ala safay fotsiny le beny tanàna satria tonga ministera de mody manaraka le beny tanàna fa io zavatra io nge fa hita ny beny tanàna teo fahele hita ny tompona ndraikitra ao nosy be fahele aiza ministera ny aty tany ao anatin'ny zavatra ohatran'izany ny olonareo mijery fotsiny ny zavatra ohatran'izany nefa mamoaka didy izy fa tsy ampiariny le izy zany ny olom-panjakana any am'le faritra any misy olo tena n'le rafitra atao aniza le izy dikan'izay ola tsy miasa zany ambizina fotsiny atao ny olom-boafidy zany moa de fa zany izy sorata amin'ny fotsiny manao fanapahana de zao zany ok aso alefa koa daholo izy rehefa avy eo efa nanao an'izay vaovao zay tatotsika tato anaty fandarina teo reto ary mifanapa-kevitra ny raisy ny tompona ndraikitra rehefa nandinika mikasika an'io seranatsambo marodoka ho nosy be io tsy fantatro efa ahoana no misy zavatra ohatran'izany eto amin'ity firenentsika olona anankiray vehivavy de capable mandrefy rafim-panjakana ray manontolo ve enjana olona anankiray zany mandrefy vadim-bazaha mirehare mihitsy mandrefy n'olo-mpanjakana rehetrarehetra honosy be ary mbola refesiny hatramin'ny ministera foy be hoe tsy ampiananareo zay nge le zavatra mitranga eto zay daholo zavatra rehetrarehetra mitranga hitatsika io hoe misy olona eto mandrefy amin'ny sakany sy lavany ny volomason'ny mpitondra zany ny zavatra misy hoana ny ainanao eritreritry anao izy fivana raha-pitsy raha afaka pitsy olona mamoaka didy avoakany ary tsy vita amin'ny mampiatra anazy izy tenany be ny tanàna ianao olom-boafidy mandray fanapa-kevitra misy fanapahana raisinao mitanàna de tsy vitanao mampiatra an'le izy nefa tsisy hoe aka mbola mandeha tomobile zao kilometra mandeha nandeha bajaj zay nakany am'le toerana 5000 francs ny sara my bajaj de tonga eo am'izany toerana zany bajaj avy eo nosy be 5000 francs de tonga eo am'le toerana raha tsy te andeha tongotra tsy vita mampiatra an'izany takona amin'ny mason'ny be ny tanàna takona amin'ny mason'ny préfet amina zavatra tsisy adiny firy akory miala afa raha mbola avy ety Antananarivo mbola mety andeha avion mbola andeha tomobile andeha taxi brosy mbola rapitso maraina vao tonga any raha mandeha avion mbola misy toerana sa tsisy mbola mandody mihetsy vao tonga any Anosy be fa ny olona ao Anosy be manomboka amin'ny be ny tanàna ao arivo ariary de tonga eo amin'ny toerana io miaiky tsika miaiky tanteraka mihitsy amin'ny zavatra ohatran'izany manahirana anao zany tena manahirana anao zany zavatra zany tena tsy mahatsapa zany zany zay fotsiny ataoko ohatra aminareo hoe io misy toerana manatantara io rova Manjakamiadana na rovan'Ambomanga raha amin'ny rova Manjakamiadana ve misy manangana bara ao anatiny de d'accord ve nareo e bara fanantenana na e bara fisandratana tsy de opa voakitika daholo ny anarandre sy ny anarandray hoe inona ny anangananareo bara fisandratana ato anatin'ny rova Manjakamiadana de mitovy an'izay le ary raha matezitra anao ny ananganana bara fisandratana ao anatin'ny rova Manjakamiadana de ohatran'izay le eo am'le hoe j'étais en port marodoka vakoka koa zany ary antsika malagasy rehetra zany ijeren'ny mpizahatany zany
hoe teto no nanaovana mifanakalozana ara-barotra niaraka tamin'ny indianina tamin'izany fotoana zany eto amin'tya seranatsambo marodoka ty fa madame labita entsany ialima io manahirana zany zavatra misy eto amin'ity firenentsika tika mahagagana ihany hoe ohatrany ahoana ny eritreretantsika n'izany atao hoe raha pitso raha afaka pitso isy fampandrosoana izy zavatra azo antenaina amin'ny olona andray fahefana raha androantsika ohatra zany ny zavatra misy eto amintsika eto mampalahelo le izy ary mampalahelo tanteraka mihitsy fa zay akory tsy atao akivy ho an'ny olona zay tsara sitrapo voninanao zavatra tsara eto amin'ny firenena dia aporosiana fa ny materitreritra moa zany efa tsy tenenina ntsony dia zay le iverenako amin'ilay teneniko teo hoe misy olona matanjaka angeto amintsika satria misy mpiaro zaho a manao fampitahana tsotsotra fotsiny tonga dia ampifandraisiko le izy hoe ty zany ny maketo mahatonga an'izany ty sy ty no mifandray dia ty ny ohatra n'izao eto dia satria ty eto dia ty eto tsotsotra kely zany a engany hoe zaho ho diso fa zay le izy zay moa le nytenenako teo hoe omaly any teno a niresaka ny filohan'ny repoblika teo aloha Rajaonaro Mampianina hoe enao efa ty ivelany io ange ho a dia hijery tsara amin'izay masonao eno amin'izay ny sofinao hoe zay ke zany le tsy henoko tao anatin'ny tao zay ke zany le nablokena tao anatin'ny tao fa nirakofany zalahy tao a dia be da be ny zavatra tsy henoko be da be ny zavatra tsy fantako fa ty ivelany aty amin'izay a mahita androany hoe ohatrohatran'izay le izy ary nya menimenina daholo nareo am'le brouillage efa mivaolana ho aza hoe raiky ambe folo tsika am raiky ambe folo sasany eo akaritsika le izy sur YouTube dia any ny vaolany rehefa aveo fa tsy maninona mbola tsy ampafiriny tamin'ny Free FM tany ampiandohany mbola tsy nisy vaolana tamin'izany 250 watts ny émetteur sarotra mahazo ny onjam-peo ty moa zany resaka gafy ohatran'izay le izy a tsy maninona fa rehefa aveo io a entsika ihany rehefa aveo misy vaolana foana anaovantsika anazy tamin'izany ary tsy nisy vaolana fa dia hoe raha pitso indray zany dia mandra-pahanana nandra-pahanana tana vaolana hoe ty misy émetteur ray mba matanjatanjaka afaka ampiasaina zay vao afaka nienina zava ny onjam-peo tamin'izany fotoana zany fa ny ady apetrako ny fifidianana dia isan'ny kiondalana anankiray ahafahana manova zavatra eto amin'ny firenena ohatra ny hoe vanim-potoana hijoroana mitsangana mitolona sy ny sisa ny sisa ka ao anatin'ny fifidianana mila mahay mijery tsika mahay manavaka mahay makalesona zay vao mandrotsa bato hoe iza marina ty olona fidiko ty ary inona ny antony hifidianako azy fa tsika ve dia tsy mba afaka ampiseho amin'ny mpanao politika hoe ny gasy tsy vendrana ntsony ary tsy azonareo vendranina ao anatin'le izy ka hoe vereverena ho izy ny prime ministre Monjarandevy taloha zay hoe vereverenareo hoe tsy ho verevereny zalahy tsika ao anatin'le fifidianana fa mba tena amin'ny fotony amin'ny fisainana lalina sy fandiniana mihitsy ny hoe ianona no fidiko ary zay lafin'izay a mbola manam-potoantsika androany raha pitso raha afaka pitso raha misy ray volana mahery raha ohatra ka raikitra fa fito amin'ny volana novambra izy raha tsy raikitra moa mbola misy volana maromaro ahafahana mitondra fandresen-dahatra
afahana mifampita hevitra mialohany ny andraisany tsirairay afaka maly tafaresaka tamina polisy namana de io mihitsy nresaka raha zany raha izy tena d'accord hoe tokony atao le fanentanana fa le olo amitsika any ane tena hoe tsy avy any zao resaka zao atao akory ny ahatonga an'izay any ao moins aloha zay olona maheno efa maheno zay ny tokony anao ezaka tsirairay raha tsika maheno zao tsika miresaka zao ny mampita tonga any foana io farany satria any ambany volany aza dinoina fa tena mbola hoe entina eo ambany vody azo ny irina melohan'ny anaovana le resaka fifidianana dia adikevitra mihitsy zany zavatra misy ampitaina aminareo zany zavatra misy hoe iadikevitra mihitsy hoe iza no atao lany any amin'le tanàna faran'izay majinika reny hoentina le irina avy any ty ny irina ok etsika miadevitra aby eo le raha mandresy ohatran'izany miaraka amenan'iza ty vato ty hoe atao ianina ny mandresy ao ary de isaina le vato sy le olona de alefa le sony de arotsaka le izy ty ary de vita iny zany mandresy hoentina any ianina ndray nandresy aleo mba ihany eky ryany fa dafa ihany avao zay lasa mbola misy zay le aditsika androany hoe aleo le olona tompony safidiny mihitsy ary io safidy io dia lahtsika sy voatsika nresaka fanatisma hoe aleo izy eritreritra mihitsy fidiny ianao satria inona ny andrasany aminao ary zay koa de mampiditra n'le kandida am'izay fotoan'zay hoe hiditra any amina zavatra tena matitra hoe inona marina moa ny takin'le vahoaka malagasy inona marina moa ny tsy nitianao anazy ny atao fa nitiany ho ataonao zay ny eritrereto ampidirina makany le kandida fa zay le mpifidy no afaka mametraka an'izay androany hoe andao ary tsika hiditra any am'izay dingana zay hoe andao ametraka mihitsy fa itsika de hanova zavatra eto ohatran'izany hoe misy tsy maty manoty eto de tsika manova an'izay misy olona ty fahefany eto de tsika manova an'izay hoe enao avy ato am'ty teny merandoolo ty mivadika makato am'ty fitatahana vonjomaika fireneny ty de efa kajinao ndray niverenanao eo am'le filohana teny merandoolo raha afaka pitsy rehefa tapitra le vonjomaika anao ato androany de efa amboarinao ny lalana zay ngele izy androany tsika de efa mahita taratra mihitsy hoe ary tena navadiny goudron mihitsy le lalany ary ataony miodina tsara de io fa miveriny eto izy rehefa avetsy zany zavatra rehetra zany raha tsy tsika no mitsangana manakana an'izany lasa zany mitoy zany tsy misy fiafarany zany ohatrany hoe misy olona amoahan'ny ministera fanapa-kevitra de tena eno zany re azo damosiko tsy zavatra mpiarina ny olona rehetra mody fanina ao anatin'izay iza ny ary fanina am'izany itsika ihany no mila mitsangana tsika ny mahasoan'ity fireneny ty fa raha ny tompona ndraikitra ny andrasantsika eo ka tsy mitsangana tsika tsy zavatra mandeha am'izay loany eto fa tsika ny mila mampiseho mibaribary hoe mamitaka anay ianao de tenenina zay hoe ianao kosa avanana amin'ny famitahana de tenenina mahitsy izy ianao rangaza mamitaka tsony fa oka zay ianao kosa ty fahefana de mba oka zay ty fitiavam-pahefana de tafa ohatra nananao ty raha zavatra misy iny teneniko anareo androany zaho mamaky tsotra hoe inona ny nanakana tsy nametrahana teo anivon'ny ateny merandoolona hijery ny olona hitatana indray an'le teny merandoolona rehefa lasa filoam-panjakana le filoha teo aloha le filohan'ny ateny merandoolona satria lasa ny amin'ny fahefana mpanatanteraka zany izy andao apetrakatsika ohatra ministra hoa lasa solomaboaka lasa ministra lasa ny amin'ny fahefana mpanatanteraka ny mpanao lalàna fa zao rehefa tapitra le any miverina solomaboaka tsotra izy ka zay le tenentsika raha ohatra hoe zany ohatra ngazao max no nitendrena ho lasa ministry ny fanajariana ny tany ohatra na ministry ny aty-tany na ministry ny fizahan-tany zay efa nisy anazy teo aloha hoe lasa ministry nga Jean Max de tsy hosoloana zany le filohan'ny anteny meram-pirenena fa izy anendrolona hoe tendreko ny olona isoliterana vonjomaika ana fa rehefa voaroaka tsy ministra indray de za ihany miverina filohan'ny anteny meram-pirenena zay le teneniko atsika hoe mitsangany ianao ihany miaro an'izany zavatra zany hoe ka moa de lany olona mihitsy fa rehefa lasa ianao makany rehefa tsy ministra tsony ianao miverina solombavam-bahoaka tsotra fa ny anteny meram-pirenena mifidy filohana anteny meram-pirenena indray hafa
ao anatiny ange manao an'izany fa tsy hoe fifidianana taom-bahoaka afa manko karaha ohatra hoe karaha ifidy foloany anteny miaram-pirenentsika dia manao fifidianana mihitsy atsoina daholo mifidy solombavam-bahoaka ihany manao an'izany dia vita hoe ifidy foloany anteny miaran-dolo tsika dia atsoina daholo mihitsy ny olona ifidy na hoe atsoina daholo mpifidy lehibe ifidy foloany anteny miaran-dolo fa ny anteny ny loolona ihany no afaka tonga dia afaka mifidy hoe ity no tsy hay tsy manakana anazy rehefa tapitra le mafilo na filoam-panjakana anazy iverina eo amin'le le asan'le filoam-pirenena nge ny ataon'izay mafiloam-panjakana azy dia miverina izy loolona ihany fa tsy zany fa kajiana le izy hoe tendreko ianao tandremo volana vitsivitsy fotsiny ihany miverina mipahy ianao fa mbola za ihany eo matoa io tsy ny fidiana dia zay dia zay ny ametrahako amintsika hoe sokafo rangamo masotsika andao mba samy mametraka eto amin'ity firenena ity hoe kosa mba fijerinay mpanara-baovao tsotsotra zany hoe tsy lany olona afaka mendra apetrao mazava fa aza atao saritsarina sy misy endrikendrika fa tonga dia apetrao mazava mihitsy hoe ty eto ty misoloany ty te vita io tsy mampaninana miverina loolo rehefa avy eo fa aleo le olona mitantana eto misy olona misy lo olona nge ao ny fidiny mpifidy vaventy dia anao inona fotsiny reny tsy afaka ifidy anaka vetivety nge anaovana zany dia tonga dia miatso fivoriana tsy ara-potoana dia fotsiny dia vatapitra vita ary efa tokony nomanina za satria fa fantatra hoe oviana le olona manao fametram-pialana dia viny ty mitsofokaty dia efa tokony efa nomanina nge zany hoe ok tsy maintsy mikisaka zany ty dia ahoana ny anaovana an'ity eo no misariako ny saintsika amin'le zavatra nyteneniko tary aloha hoe ny fampitoviana lenta an'le firenena dia tena amina endrika maro ny ahitantsika ny fahasamihafana sy ny lavaka eo amin'ny elanelana amina endrika maro ny amiraly dideratsiraka tadidiko tamin'ny fotoana na filohan'ny repoblika azy tamin'ny repoblika faharoa dia nanao ezaka saingy le ezaka moa zany tsy fantatro na tsy dia voahevitra tsara na hoe ny taniny finiavana diso tafahoatra dia tsy nipetraka le izy nanao ny amiraly dideratsiraka resaka fampianarana na siny université ny faritany rehetrarehetra fampitoviana lenta iny na dia misy aza sampampianarana tsy nisy tany amin'le université sasany nefa hita taratra any amin'le université sasany dia niezaka ny amiraly dideratsiraka nametraka an'io hoe na siny université Antsiranana nisy fianaratsoa nanany Mahajanga Antananarivo moa efa fohibe rahateo Toliary nanana Aritomasina samy nanana université ny faritany enina teto Madagasikara fampitoviana lenta zay ny zany amiraly dideratsiraka ny siny ny orinasa tamina faritany maromaro teto Madagasikara Toamasina Toliary nisy koa tany Antsiranana ao Ambilobe zao nisy fa mampalahelo dia zay hoe mety hoe ny tany mpiniavana be fotsiny angamba tamin'izay fotoan'izay dia tsy voafely izy fa za nandalo tao amin'le orinasa tao Ambilobe tao Ambanja moa zany marimarina kokoa amin'io nisy orinasa tao atao andonana kakao fa tsy nihodina ray andro akory le orinasa etiko anaporofonanareo an'izany dia ity napetraka io orinasa io dia eo daholo le klindaklinda miaraka aminy vaovao tena vaovao be hoe reto ny fitaovana anaovana an'izao reto ny fitaovana dia hoe ato le gony idiran'le izy rehefa voahodina fa tsy mbola nandingana anankiray akory io zany hoe tsy nihodina zany le orinasa nefa le orinasa voapetraka
tokony nampiasa olona tsy hoe nivokatra ny tsisy any amin'ny faritra iny kakao feno fa tsy niodina le izy de ao nataonay vizity zany jerevana hoe jerevana io ao zany ona zay mandanareo makany fa ao zany tsy niodina ao atao masina nataony fitondrana teteza mitafakana vy fotsiny zerenina na atao fakana vy oa misy kolonelina manam-pahaizana be zay tao enjany zany ny ministera ny toekarena no mitantana an'io fatsy manao tsiombeloro manam-pahaizana miona amin'ny ministry ny toekarena zay nge nonga nanteny sareraka tam'le iri iny hoe nao aneho tsy tonononao sasany hoe nanahoana le resaka fivarotam-by tandritra ny teteza mita idinareo ka tany Ambatolampy varotra vy tompona andraikitra tamin'ny teteza mita ny ataontsika vaovao zany nanana document zany fentsika le fompiana tarinisy vitra grave ene enjana hoary zalahy fa rehefa niry sareraka tsy nasiny resaka teteza mita mihitsy tsy fivarotana vy fa vian'ny orinasa automasiny io ny ministera ny toekarena ho no nian'le izy fa tsy omby aloha tonga ao amin'ny ministera ny toekarena amin'ny andro amin'ny engane za ho diso fa tamin'ny folofolo maraina teo izy raha tsy diso ana tamin'ny raikiraiky amby folo teo gaga fa ngatongato filohan'ny teteza mita za zany vao miditra vavady io ministera ny plan io io anosoto ao tao mibirao ministre ny toekarena manko tamin'ny teteza mita miditra avery am'le fidirana ry fa raha mbola maramila zany maramila feno etsetsy tena ato Andry Rajoelina zany any anatin'ny saiko hoe matoa misy maramila be da be oatra zao de ny filohan'ny teteza mita no mikisaka ny antena kato avetrako le fiara aloha lasa niakatra izy ndray tsy nanakana anao niditra fa izy le hitanareo le tonga de le président le mijerijery an'le manodidina sy ny manodidina reny hoe sao de misy mamono le filoha niakatra antany rehefa tonga ambony eo am'le any aonga ao amin'ny filohan'ny teteza mita tsy filohan'ny teteza mita anao fa izy Alain Marson ohatray Alain Marson zany io mitondra maramila be da be izy le filohan'ny voamierany fiarovana ao amin'ny CST de manana décor tena tsy fakahitana fa tsy voatonony sareraka tao anaty tonkiry zany kaga fa inona le tena atondiany indray lohandroano de fomban-draha misy pilaka fa tsy maintsy antany an'io ministry io inona ny diany Alain Marson teo antaniko le ministre rehefa aveo rehefa lasa izy le viany am'izay renina ozy oadray fa hoany ho amidiny le vy izy mahita mpividin'io vy io izy de niditra am'izany ve anao monsieur le ministre zaho tsy miditra am'izany de mitovy an'izay le namana anankiray io le teneniko anareo tsy teny tsony ohatrany ahoana ny fa raha mbola tononiko mbola be da be ny olona nanao an'izany tao intervention tao hoe hivarotra ny vy mpanjakana io daholo zalahy tamin'ny teteza mity zany tompona andraikitra ambony no mivarotra ny vy an'ireny orinasa napetraky ny amiral Didier Tsiraka reny tam'izany hoe hivarotra vy fa maninona satria le orinasa zina tsy niodina de le vy an'le izy zany maika le roa nivarotra an'le vy ohatra zay koa vy tao amin'ny Siramanose be maika koa le roa mahita mpividy an'io tsika andao amidy io vy io nanangana hoe vy an'ny Sirama ny Sirama ne nandeha tamin'ny andron'ny amiral Didier Tsiraka aloha zava ny resaka de filohan'ny teteza mita moa nampanantena an'io zany eo avavolombelon'ny tantara manana sary zany fa mbola tsy teny aloha androany hoe inabo ny tenenina tam'izany tena hoe ataotsika an'izao Sirama makaritsy makatsy nye ny Sirama nandeha teo naloa volan'ny mpiasan'ny Sirama tamin'ny teteza mita fa hoe ahodina ny Sirama naloa volan'ny Sirama tany
Brickaville fa ahodina ny siramamy mandeha heliko any Rajoelina tonga any Brickaville mandeha tany Ambilobe tany Anosy-be fa niodina tsy niodina io tiako tenenina antsika dia tiako zany rehetrarehetra zany mitambatra no mahatonga ana amin'ny teny hoe eto amintsika le fandraisana andraikitra dia miankina amintsika ihany kiondalana le fifidianana fa eo tsika ny tokony mametraka hoe ohatry ny ahoana ny Madagasikara tadiavinao rapitso ohatry ny ahoana ny tadiavanao an'le hoe rafim-pitantanana rapitso fa tsy hoe olona voninka mitaka atsika ihany mbola ho tafaverina eo rehefa aveo dia ho sahirana eto tsika fa mila misaina tsara mialohan'ny andeha fidianana zay mahatonga ana amin'ny teny hoe raha raikitra fifidianana mahana ray volana sy tapantsika raha tsy raikitra mahana volana maromaro ampitana amin'ilay olona tsirairay hoe ngeza loatra le elanelana ho an'le faritra maro isan-tsokajiny satria na ny zavatra nitsangana tany amin'ny faritra aza tadiavin-dralahy amidy hatramin'le vian'le fatiny seny mbola ho amidin-dralahy ihany hoe aloha amiditsika mihitsy io e fa tsy mba hoe andao io velomitsika fa naninona ary tsy velony siramamy zay le izy fampitoviana lenta raha tena nampitovy lenta n'le faritra ianao tsy niazakazaka nanao collision ianao fa niazakazaka namelona ny siramamy satria mamelona olona maro ny hôpitaly misy fa tsy nisy ka tsy maintsy hoe manangana foto-drafitrasana hôpitaly manara-penitra fa naninona raha natsaraina daholo le hôpitaly efa nisy tsy nampitovy hevitra anahy tamin'ny andro Rajoelina mihitsy io hôpitaly manara-penitra io ary tena tamin'izay izy tadidiko tsara satria za manko nanakena zany hoe dia tsy raha iko manakena rehefa te hanakena rehefa hitako hoe tsy mety sorena izy satria tany anaty fiara izy maheno ana manakena an'le hôpitaly manara-penitra avy nanao an'ilay tetsy amin'ny Kianjamaki dia hoe tsy mipositive koa n'le hôpitaly manara-penitra fa zany ndray no mitondra fanakianana n'le hôpitaly manara-penitra sy mazavako ny hôpitaly zay no manara-penitra nefa ny dokotera mbola tsy manara-penitra nikaniko hanangela izy ary zay le metrahako an'izay izy hoe ngeza loatra ny elanelana eo amin'le faritra tsiraray eto Madagasikara zay le ndresahako tary aloha hoe raha resaka jiro fotsiny tsika dia efa hita ny elanelana samihafa hoe ngeza dia ngeza dia ngeza fa zao zay le mila aizana mifidy iza ny olona mijery ny fampitoviana lenta amin'ny Madagasikara resaka onjam-peo fotsiny resahantsika raha tsy mametraka TNT tsika tsy hitovy lenta io ny hainao manjery ve tsy hitovy lenta mihitsy io raha mametraka TNT tsika zay entsika eto Antananarivo enony any Mahajanga enony any Bekopaka enony aiza amin'ny faritra rehetrarehetra mitovy inona manakana antsika tsy hanao an'izany mbola vitsy ny olona vonika mpitovy lenta amin'ny Madagasikara dia tsy mitovy ny lenta ny fahazahoany vaovao fa an'izay maheno ihany maheno fa zay tsy maheno zany dia mbola taraka ihany mbola resaka lava an'izay tsika raha pitso ny fatapahany herinaratra moa dia very fotoana lavalava tsika fa raha pitso iverenako ilay resaka mikasika ny elanelana eo amin'ny faritra samihafa eto Madagasikara ary mbola iverenako ilay kabary natao tany Tomasina natao ny filoham-panjakana dia amin'izay tsika samy mamakafaka ny antsaintsika ihany hoe inona ny mety fifandraisan'ity amin'ity makasitraka atsika rehetra mpanaraka ny fandarana samby ho tahin'Andriamanitra veloma tompoko